fitiavana indray tompoko lasy tompoko avy nitsidiako ny tokantranonao amin'ity hariva ity manasanao araka izany izy eto amin'ny fahita lavitra matv anaraka hatramin'ny farany ny vaovao antsika amin'ity hariva ity. Isan'ny vaovao izay nisongazana tamin'ity androany ity ny fihaonana tapony izay notanterahana teny Ivato teny ndio idirantsika avy hatrany mahakasika izay. Nanao fanambarana ny FFKM taorian'ny fihaonana tampony izay notanterahana teny Ivato androany ka nivoaka tamin'izany ny fifanekena ireo mpivory fa ho fitsinjovana ny tombotsoan'ny firenena sy siny fahamarinam-pahefana dia ho tohizana ny asa fampihavanana ary andray andraikitra amin'izany ny rehetra ka ny fahatelo ambin'ny folo ny volana Janoary indray no hiverina ny fivoriana. Izay nivory teo ambany fitarehan'ny FFKM teto amin'ny CC Ivato dia manambara fa ilaina ny fiarovana ny tombontsom-bahoaka ary adidin'ny fanjakana izany. Anatin'izany nisy ny fitonian'ny fiainam-bahoaka sy ny fiarovana ny aina sy ny fanana ary ny fiheverana ny amin'ny faritram-bahoaka. Mba hitsinjovana ny tombontsom-bahoaka sy ny filaminana dia manamafy izahay ny sy ny fifampatokisana sy ny fitoniana apaisement et stabilité. Nanambara teto am-pivoriana ny filoham-pirenena am-perinasa fa andray andraikitra amin'ny fanontsonana alohan'ny faran'ny taona ireo kadra politika dia ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity izany ary jery mikasika ny filoha raha mbany manana marika. Izany dia ao anatin'ny fampihavanana araka ny katrefa tsy manafoana ny raharaham-pitsarana momba azy ireo anefa izany. Itoy amin'ny telo ambin'ny folo Janoary dia ambin'ny folo sy roa arivo midinika mba hanomanana ny fandraisan'ny vahoakanjara amin'ny fampihavana. Izany rehetra dia tafiditra ao anatin'ny dingana firosoana hatrany ho amin'ny lalan'ny fampihavanana. Mifanaraka ny rehetra fa hanohy ny fanatanterahana atsakany sy andavany midinika fampihavanam-pirenena eo am-ponina eto Madagasikara. Izany dia ao anatin'ny fahadiovam-po sy ny fitiavan-tanindrazana. Antananarivo fa sivy ambin'ny folo desambra taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Manosiny ao anatin'izany ny filoha Ery Rajaonary Mampianina Albert Zafy Dideratsiraka Marika Ravalomanana Andrinirina Rajoelina. Mitarika ary nanatika ny fivoriana ny fimpiangoana efatra Monseigneur Narivelo Samuela Jaona Rasinga Asinalahana Haja Mpitandrina Pastora Docteur Rakotandor Modeste ary Monseigneur Zanak'olona Don Marie Arsen. Ny fitiavana ianao tsika lafahoana Ça va, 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 ça va,